Antera ina mandritra ny roandro eto manankara ny fampiofanana Robin tanana sy rotopana andraikitra io anivo ny bif na ny broy fotony fananantany ato amin'ny distrikan'ny manankara sy voipena. Tanjona mantsy ny hafahan'izy ireo manetsika indray ny hananany mponina karatany any amin'ireo kominina ny aviany avy. Isan'ny tombosoa lehibe rahateo izany ahafahany misitraka ny taniny ary ahafahan'izy ireo ihany koa mahazo antoka fa tena azy ireo marina ny tany. Ny tombosoa moa zany dia ny fahalalana amin'ny akapobeny ny lalana mikasika ny resaka fananantany zany. Fanjakana dia misinjo mba hisoratany ny tany eo amin'ny vokatry tsirairay. Ho asika izay misy bify dia magnentana asika zany mba soratao amintsika re ny taninareo satria ny karatany dia mora. Tompona toko amin'ny fanatotosana izany ny avy amin'ny ministera ny fananantany sy ny rarantany ka ireo avy amin'ny foibe sy ny avy ety amin'ny foibe paritra no mitarika ny fampiofanana. Mba hampandeha tsara andreo brao ifotony fananantany. Miezaka zany zahay eo amin'ny direction d'appui amin'ny guichet foncier zahay eo anivo ministère amin'ny fananantany hoe andao ampianareo bureau ifoto fananantanyreo mba hiverina hanome tsara reo zon'ny vahoaka zay tokony hahazo andreo karatanyreo. Ny tanjona zany dia mba hampihetsika indray ireo bifa reo zany mba tsy hampisalasala anazy ireo raha misy ny olana fa omena tolokevitra izy ary ampahafantarina anazy ny lalana tokony alehany amahana izay olana izay. Mba hanomboko izao zany dia mba raisina en considération ny momba ny drafim-panatsariana mba hanatrika hanaraka an'ireo paipaikady teknika rehetrarehetra. Nahaliana i Robin tanàna ity atrikasa ity satria dia mbola maro amin'izy ireo ary no misalasala mikasika ny fanaraha-maso sy ny fanapa-kevitra ho raisina manoloana ireo olana mianjady sy ny fifanolanana eo amin'ny resaka tany eny anivon'ny fiarahamonina. Na izany aza nefa dia betsaka amin'ny retim-pizakareto nefa mahatsapa mba handraikitra izy ireo ny fitantanana ifotony ny fananantany.